dinamike ny mandrapitrika izany famitsapelana izany ka omena toy izao ny vaky ny mpanjakana laharana fa enina ambin'ny folo sy roa arivo tsipika sivy amby efapolo sy roanjato anekena ny famitsapelan'ny governemanta ary mampisahana azy ny fiantohana ny fampaliananlaraha andavanandro mandrapisanganny governemanta ao ny fo repoblika araky lalam-panorenana araka ny taratasy fametrampialana natao ny valo apriny enina ambiny folo sy roa arivo natolotry ny premier ministre sady de gouvernementa senatera Bernard Buchan dia manaoka izao mpanjakana izao andiny voalohany ekena ny fametrampialana atolotry ny premier ministre Bernard Buchan amin'ny anarany manokana sy amin'ny anaran'ny gouvernementa ny repoblika andiny faharoa fanana ary diafona ireo fepetra rehetra teo aloha tamin'ny fanohitra amin'izao dimpanjakana izao fa indrindra ny dimpanjakana laharana fahadimy ambiny folo sy arivo sikotra aotra fahaizanteotoro tamin'ny efatra ambiny folo janoary dimy ambiny folo sy arivo amindrina ny prime ministre zade gouvernementa ary ny dimpanjakana laharana fahadimy ambiny folo sy arivo sikotra aotra telopolo tamin'ny dimy amby roapolo janoary dimy ambiny folo sy arivo novaina sy nofenoy ny dimpanjakana laharana fahaenina ambiny folo sy arivo sipika aotra fitopolo tamin'ny roa febroary enina ambiny folo sy roa arivo anyndrena ireo mpikambana ao amin'ny governemanta andinin'ny fahatelo mandrapisangany governemanta vaovao dia miampoka ny fampandehanandraraha andavanandro ireo mpikambana ao amin'ny governemanta nametrapitilana araka izay tandrety azy azy ary araka ny firafitry ny governemanta perinasa amin'ny vaninandro amoana izao vidimpanjakana izao andiny faefatra noho ny ameana ary araka ireo fepetra voalaza ny andiny faefatra sy fahaenina andalana faharoa amin'ny hitsivolana laharana faharoa ambenimpolo sipika aotra araka efapolo tamin'ny sivy ambiny folo septambra roa ambenimpolo sivinjato sy arivo mikasika ireo fepetra kapobe ny lalàna ifampindana etantoerana sy ny lalàna iraisa firenena ifampindana isambatan'olona dia manan-kerevetrany izao vidimpanjakana izao raha vatany voana fafantarina ny desiny maro amin'ny alalan'ny aina mandiery ankoatra ny famoana azy amin'ny gazety mpanjakana ny repoblika natao taotananarivo ny valo apriny enina ambiny folo sy roa arivo somia kaladora armantanina ery marsialy zany